Salama dolio andoana sika de ndawara hirisaka ni mahakasika ny olona izay manana hira hafahafa ary tsy vitsy amin'ny gasy no gaga sy talanjona raha mahita an'izany olona anankiray izay asokajina hoe spesiala izay. Tsy iza moa izany olona izany fa Michel Dragon izay anarana afantarany maro azy. Fa milohan'izany dia azadino ny manao komantera ambanyity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra rehetra ireny rehefantsika video manaraka io. Azadino ihany koa ny milaiky ny video antsika ary azadino toroka izany hatrany ny miabone amin'izay natsika mba fanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa ny misisy sy tamatoata gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avetrany tonga de vavany ndaoary. Raha hilaza fahagagana sy talenta isika dia azo lazaina fa manana ireo olona izay azo sokajiana ho manan-talenta sy afaka manao an'izany fahagagana zany a raha isika malagasy. Maro ny mihevitra fa fanafody gasy izany heriny maizina izany ary eo ihany koa ireo milaza fa noho ny fanompoan-tsampy diso tafahoatra ka lasa manao ny zavatra tsy tokony hatao. Amin'ny mahazava-boaran'Andriamanitra nefa tadidio fa ny olona tsirairay dia manana izay hiry miafina zay a ao anatiny ao avokoa fa anjaran'ny tsirairay no afaka mamakafaka sy mahafantatra an'izay hiry miafina ao anatiny izay ary anjaran'ny tsirairay ihany koa no mamoafoha sy mampiseho an'izay hiry miafina ao anaty izay. Fa ny olona tsirairay tompoka dia samy manana an'izay daholy. Na ho any avaratra isika na ho any tsimonosy dia samy manana fomba mampana nao ary samy manana ny hasintaniny sy ny hery mampiavaka azy avokoa ireo foko rehetra manerana ny nosy. Raha ho any Ambatondrazaka zao isika dia mazava tsara fa any izao ilay sokajintsika fa tena masina tokoa raha resaka fanafody gasy no asiana resaka. Toraka izany ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo na koa iny amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy iny a eo amin'ny resaka izay filalaovana fanafody gasy izay. Tsarova nefa fa ny fanafody gasy dia tsy voatery ho ratsy daholy a fa misy amin'izy ireny dia afaka hoentina manasitrana miarety na maro samihafa. Ohatra zao any amin'ny foko avaratra ny ndray a dia misy ireny karazan'olona izay mahavita mitondra rano amina antomby ireny. Ny antomby moa tsy inona fa ny zavatra anankiray izay makarakara toy ny fitondrasana an'ireny akoho ireny. Raha iresaka an'izay hira hafahafa zay isika dia avetrany ndaoara ho resantsika ny mahakasika ny Michel Dragon. Tsy iza moa i Michel Dragon fa ilay lehilahy somary efa zokinjokiny a ary manana hira hafahafa. Tsy voandroany i Michel Dragon no nampiseho an'izany fananany hira hafahafa izany a fa efatra amin'ny ela. Raha zoina ny tantara dia folo mbola kely ny Michel Dragon dia efa nanana an'izay hiry miafina ao anatin'izay a ary isan'ny tena nampiavaka azy izany toy ireny fisotomany tômôbila amin'ny alalan'ny fireny a na ihany koa ireny fitotombary izay apetraka eo ambonin'ny kibony ary eo no mitoto vary amin'ny alalan'ireny hazo fitotombary ireny. Eo ihany koa ny fahaiza manaony a eo amin'ny sehatry ny mazisy ny maro hafa. Raha iresaka izay fahaiza manaony izay sika dia nanesan'ny maro ihany raha nahita ny zavatra izay naseho Michel Dragon tamin'ity herinandro ity izay niparitaka tao amin'ny Facebook tao. Hitantaratra tamin'izany video izay niparitaka izany a ny hoe ny fitondrasan'ny Michel Dragon ilay latabatra anankiray somary ngezangeza amin'ny alalan'ny nify izany hoe hoentiny amin'ny vava zany a ilay latabatra fa tsy nitazomina akory. Teo ihany izay fa nisy ihany koa ny fihinanan'ny Michel Dragon ireo potipotika ampola sy ireo vakina vera sy tavoangy izay natao tsaky ary nampiarahana tamin'ny jumeau izany a nandritrany izany iseho izay nataon'izany ka maro ny taitra ary maro ihany koa ny gaga sy talanjona raha nahita an'izany rehetra izany satria toa miala amin'ny mahazatra ary tena tsy mampino tokoa fa ny vaky tavoangy ve no atao tsaky amin'ny fomba hoana ary no ahafahan'ny Michel Dragon manao an'izany rehetra izany. So dia raha mba ny masona impijery ary ny miova hoy ireo izay nanatry maso nandritra n'izany hetsika izay nataon'ny Michel Dragon izany. Tsapa hatreto fa tena olona miavaka i Michel Dragon ary tena manana hery miafina izay isany mafy dia mafy ary mangaga ny besiny maro. Izay raha tompoko lasy tompoko vavy no maranako ity video ity. Manasitsika rehetra anao komantera ambanyity video ity mba fana mandravina ireny hevitra rehetra ireny anaovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilaiky ny video antsika ary manasitsika tanandro hatrany abone amin'ny sainatsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa nasisy sy tamatoata gasy. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa. Ti fo rambola hezis ka tika jobe mi
fitiavako anao tsy mioho vo mainka me mito zazany anao tsino valavy aminao zaho jiany fa mahery fitiavagna atolotro anao tanignesa atolotro anao Tenati